Ny roa amby sivifolo ny malagasy dia mampiasa ny kitay na arina fandrehitra avokoa. Mitombo izay tsy izy ny filana eo amin'izay arina fandrehitra sy ny kitay izay ary tsy maharaka ny tolotra raha mihoatry ny tinady. Izay indrindra no antony namolavolana ny paikadim-pirenena entina miady ny faharipahan'ny ala izay saika amiseho manerana ny nosy amin'izao fotoana izao. Amin'ny taona telopolo sy roa arivo dia tombo roa avoen'ny isa-taona ny filana azo ampiasaina ho an'ny angovo eto Madagasikara. Mbola mampiasa kitay sy arina fandrehitra ny roa amby sivifolo isanjato ny tokantrano malagasy amin'izao. Raha toa ka valo ambin'ny folo tapitrisa metatra torantely ny tinady isa-taona dia sivy tapitrisa metatra torantely ihany ny tolotra. Zava-dehibe araka izany ny famolavolana paikady nasionaly entina miady amin'ny faharipahan'ny ala izay nampafantarina tetỳ Antaninarenin'androany. Manana anjara toerany lehibe amin'izany ny ministeran'ny tontolo iainana ny evoary sy ny ala. Tombony lehibe dia mazava ho azy afaka manao tolotra tsika ho an'ny tokantrano sarare hazo fandrehitra. Faharoa raha milafiny tandrify anay eo amin'ny environnement hijerena ihany koa ny fomba fiarovana ny ala ka raha mamboly hazo tsika miavitsy angambany fakanisana any amin'ilay ala arovany fa io alo volena io no anaovana tolotra ho an'ny fianakaviana malagasy. Ho an'ny minisitry ny angovo sy ny akoranavy dia zava-dehibe ny isin'ny fandrindrana ny asa. Tsy maintsy fandrindra amin'ny aty amin'ny resaka angovo no stratejia na ny paikady momba ny angovo zany no anavotantsika zany nanarenantsika an'izay fahasombany ala zay dia tsy maintsy ele atao hoe angovo hafa zany na le hoe energie alternative zany no tsy maintsy ataontsika zay anaparitahana azy ampidirana azy eo amin'ny kolotsaina mihitsy aza eo amin'ny fomba fanao isaky ny tokantrano amin'ny resaka tsy fandrahoana sakafo ihany fa indrindraindrindra ny amin'ny ereti mamokatra satria raha ny hitantsika teo dia any raha filana amin'ny angovo dia ny roa amby sivifolo isanjato ny filana amin'ny angovo eto Madagasikara dia ny azo fandrehitra daholo miantoka azy, zany hoe ny abetsahany indrindra tena mitazona ny ampahambetsaka koa zany dia le resaka fandrahoana sakafo, kanefa tsy mahandro sakafo ihany no ilantsika ny rehetra. Fa misy koa mampiasa le kitay entina mamokatra hery naratra ihany koa misy orinasa mampiasa an'izany. Misongadina androany fa zava-dehibe ny fanoizana ny fambolen-kazo.